Somary zavatra kely nataonay niavaka kely zany tato anatin'ity Smile Party ity, dia hitanareo zao le ah, satria natsofoka eto anatin'ny Smile Party ity zany ny XXL, dia ho hazavainay aty ohatran'ny ahoana ny XXL, dia inona ny antony nanaovanay an'le nanohananay an'le Smile Party zany. Nanaovako anazy angambany a, dia hiara-hiasa miaraka amin'ny Rina hiresaka eto. Ny XXL zany a dia boisson énergisante, boisson mampatanjaka izay vokarin'ny orinasa Star. Boisson énergisante zany a mampatanjaka amin'ny tsirony malefaka, dia manome hery an'ny rehetrarehetra. Ny XXL dia marque avy any amin'ny groupe Castel, zany hoe marque internationale le izy a, efa malaza ny Afrique, dia efa be mpankafy ihany, fa tonga eto Madagasikara zany izy amin'izao. Dia ny XXL zany a boisson énergisante ho an'ny performance amin'ny karazany rehetrarehetra, na performance ara-batana na ara-tsaina na performance ohatrohatr'izay. Zany a. Sady tsara tsiro io a, marina zany performance zany a. Dia inona no mahatonga an'le performance? Inona zany no tena recette sy ingrédient mahatonga an'le performance ohatran'izany e? Ok, dia ny recette ny XXL zany a avy any États-Unis, avy any Amerika zany io recette io. Dia ny ao anatiny a misy vitamine karazany maromaro a, misy ginseng, taurine, caféine, vitamine C a, efa fantatsika fa manamafy ny fiarovan-tena ny vatana. Misy vitamine B3 koa le izy a, mamokatra hery sy tanjaka. Misy vitamine B5 manala stress, vitamine B6 manamora ny fandevokanina sy ny bien-être, vitamine B12 zay mampavitrika, dia ny ginseng, taurine sy caféine moa zany a le tsy mampatory a, dia manome hery vaovao. Zany moa zany zalahy sy ry zavavy, zay zany mahatonga le performance karazany be dia be. Fanontaniana manaraka apetraka ao amin'ny Rina: natao an'iza zao le XXL io? Inona iza daholo ny karazan'olona afaka misotro an'izy io? Ny XXL zany a dia ho an'ny rehetra, ny olona rehetra mila, ahoana moa zany, regain d'énergie, coup de fouet kely a, olona rehetrarehetra vizabizana mila, ahoana moa zany, coup de pouce kely. Dia zany hoe ho an'izay mpanao sport a, ho an'izay mila stimulation na intellectuel na physique, ho an'izay te hanala azy koa, ohatra hoe hanao fety mandramarain'ny andro dia misotro XXL kely a, dia tsy matory mihitsy. Ho an'izay miasa mafy a nefa tsy te ho reraka, ohatra hoe miasa alina, dia misotro XXL kely a, dia mahavita ny asa. XXL ny boisson énergisante ao anatina tavoahangy vera io zany a le mampiavaka azy. Dia ny XXL koa ny zava-pisotro mampatanjaka mora indrindra, zany hoe 1000 ariary fotsiny a amina tavoahangy 30 centilitre. Ny kalitao koa moa zany a efa garantie, satria vokarin'ny orinasa Star, efa fantatsika moa ny produit Star, sady efa hitantsika moa amin'ity silhouette ty a na ny hôtesse Erinette, fa ny image ny XXL dia ny sexy sy ny manala azy, dia tsy menatra mihitsy zany ty marque ty a, dia te hampiseho any Madagasikara tontolo hoe fa zay manja, zay manja, dia mifandalana azy. Tena tsara mihitsy zany XXL zany. Atao Smile Party moa tsika ry zareo, dia fanontaniana farany apetrako amin'ny Rina zany alohantsika amezantsika fanontaniana, alohan'ny amezantsika fitenenana amin'ny mpanao gazety: inona nahatonga antsika niara-niasa tamin'ny Smile Party zany? Ny Smile Party zany a événement vita baka goavana indrindra eto Madagasikara, dia fantany rehetra. Ny Smile Party zany dia efa manana image na fety be sy fanalana azy, dia ohatran'ilay teneniko teo a, ny XXL koa mizara an'izay valeur zay, le fanalana azy a, dia ny fety mandramarain'ny andro. Dia zay zany ny antony a ny sponsorisé ny XXL nyity Smile Party édition 2012 ity. Ny taux d'alcool ao anatiny sa tena tsisy mihitsy? Misaotra tompoko. Ohatrany tsisy taux d'alcool aloha zay fantako. Tsisy alcool mihitsy no anatin'ny XXL. De momba an'le consommation zany a, ny effet négatif, tsisy effet négatif raha ohatra ny hoe ka sotroina avec modération, zany hoe tsy tonga de misotro cinq bouteilles d'XXL jumbo, fa toujours consommation avec modération, de tsisy effet négatif.